Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 13 septambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 14 septambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Samy mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy manodidina ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy manodidina ny 2 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjo 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny tendrony atsimo. Adin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona indraindray. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona manakaiky an'i Nosy Be. Rahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Hiovaova ny siokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tony adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra.